Avalina Ampifaliana trany tompoko klasy tompoko vavy no anolorana ny arahaba amin'ity alina ity sitony mahazatra rehefa talata toy izao dia ny momba ny fananantany no arahantsika ato anatin'ny fandaharana ao anatin'izay iresahantsika ny momba ny fananantany izay kaloha hevitra ho resahantsika amin'ireo vahiny amin'ity androany ity ny momba ny tany nalain'ny voanjo vita titra aminy misy ny fanajariana nataon'ny vahoaka sy ny fampanofana nataon'ny fanjakana ao anatin'izay no anasantsika nyreto vahiny izay efa eto anoloana ireto a atombokontsika vato amin'ny ilan'ny avato izay vahinintsika izay a randrianjakamanana ny riantsoa izay ben'ny tanàna ny morarano antongona eo akaikiny eo ihany koa ny sekretera jeneraly ny BIMTT rajoelosolo kotondrajao avato amin'ny ilan'ny avato indray kosa ny vahintsika manaraka andrematora pakonjanahary jacques izay mponina ao amin'ny kommuna morarano antongona ary eo akaikiny eo ihany koa izay mbola solotena ny mponina ihany koa rakotiny aina dieudonné alain melohan'ny resahantsika amin'ireo vahinireo momba izay lohahevitra izay efa natsidika teo fa ny tany nalain'ny voanjo vita titra aminy misy ny fanajariana nataon'ny vahoaka ary eo ihany koa ny fampanofana izay nataon'ny fanjakana dia andeha aloha isika anaraka horonantsary fanadiadiana izay natao tany amin'ny faharetana ao anatin'ny kommuna morarano antongona distrika anarivo mambo Ity velaratany anjato nektara eto amin'ny fokotany faharetana anatin'ny kommuna morarano antongona ity no mampifanolana ny fokon'olona sy ny orinasa miasa eto amin'izao fotoana izao. Tany ny voanjo na terrain kolonial vita titra tamin'ny colon antsoina hoe pochara ity tany mirefy 850 hektara ity tany ampiandohana ary nofain'ny libiana. Navelana mbola malalaka tamin'ireo ampahantany tsy nampiasain'ny libiana ny mponina tamin'izany ary nahazoana norom-ponenana ihany koa. Ary zany posary zany dia tsy mba nandrarany zany mpambolo zany dia nisy vazaha maromaro ihany no mifadimbidimby teto tsy mba nanala anay zany tsy mba nanilikilika anay zany satria izay no nanajary an'izao tany izao tany arefo be onaona nge tamin'izao tany izao no naremin'ny fokon'olona fa tsy izy tory ny nanarina an'izao fa noho ny efa fotsy tao efa tsara zao zany tany izao a dia tonga izy zany anilika anay zany a fa tsy manana soa zany izay a dia anilika tamilana 183 ty tompoko ny fanarahana tamin'izany fotoana izany 486 hektara no fain'ny libianina akehitriny a milaza ho tompony 648 hektara ny libianina io le elany elany io tompoko io le 200 hektara latsaka kely io le manamorona io iza no mivarotra an'le taninay miantoka fiveloman'ny mponina ireo tanindreo arak'izany ka tsy manenki alina amin'ny tany izy ireo enjakilana nefa manamafy ihany koa ny orinasa fito agri izay miasa sy manofa ny tany 850 hektara amin'ny laiko orinasa libiana izay tompony ny tany amin'izao fotoana izao fa mila ny tany vokatra izay fahazahoana kontrata amina client izay dia mila manao avy atrany a fanitarana fambolena eo zany zao ny olana amin'izao fotoana izao zay miteraka problème be ho anay satria manana zanakazo zany zay fa tokony hifindra ray volana zay ray volana tokony fifindra io zanakazo io raha tsy voafindra anay malaky io a dia tapaka ny contrat anay a pénalise zay a ary mety angoronentana dia mangataka ny fanjakana mahefa aloha zay tokony mapetraka ny tany tantalana satria efa miopefy le olona mahatratra anjatony ihany koa ireo mponina avy amin'ny kommuna manodidina miasa eto amin'ity orinasa ity izay ho very fivelomana raha misy ny fatiantoka ho sedrain'ny orinasa amin'ity fahafahana manitatra amin'ny fambolena nanamafy ny orinasa fito agri fa vonina amin'ny toeram-pambolena mety amin'ny fivelomany mponina hoesorina amin'ny tany ka hampianatra azy ireo ny teknika vaovao tsy manaiky izany ihany koa nefa ireo vahoaka izay mambolo eo amin'ireo tany ireo fa mitazona trano ny toerana izay efa namboleny
Isany mampana misaritra ny fikonandoa amin'ny reponina sy ny tompona andraikitra eto amin'ny fitoagri izay fifanoherakevitra eo amin'ny rotota izay. Samy antso ny fitondram-panjakana izy ireo arak'izany amay ity olana ity. Eny ary araka ny nanarantsika azy tamin'ny fanajatiana teo iny dia izay tranga avy any amin'ny komunina Morarano Antongona izay no resahantsika nisy ny nambara teo momba ny tany iny hoe tany izay hofain'ny laiko izy tany ampiandohana izy aminareo no tena afaka manazava tsara ny tantaran'io tany io hoe manahoana ny fomba lasa mahatonga an'io tany io amin'izao hoe ny fitoagri no miasa eo aminazy a nareo mponina ihany koa manao fanajariana eo aminazy voalohany teny angamany dia misaotra ny vivana napetrano anay ary manaraka an'izay misaotra anareo tompona andraikitra atao amin'ny vivaha namen fitenenana manaraka an'izay moa dia tsy maintsy miarabany tompotrano zahay ary miarabanareo tompotrano zany dia miarabany vahiny nasainareo ihany koa ary manararoatra kely eto iarabany mpijery an'ity fahita lavitra ity ary tsinganina manokana mihitsy nareo any tanàna zany a dia arabainy nareo a any an-tanàna any fa tonga eto zahay a hitondra ny hevitra nareo ka miankina an'le fanontaniana mipetraka eto zany a no afahako mamaly an'le izy voalohany indrindra aloha zany a dia efa tao anatin'la fanadiadiana teo a ny ara-tantara fa ny hoe ny zavatra tena hitrangany la disadisa dia eo amin'la fataperan'la convention satria misy convention fanarana zany a eo amin'ny etat malagasy a tamin'izany fotoanandro a 1983 zany a sy ny fotoanandro a akehitriny ny anton'ny tsy maintsy tantaranan'izany convention zany a tokony tapitra tamin'ny 2008 io le convention io tsy fantatra nefa ny tompoko fa akehitriny a rehefa tonga ny 2010 dia misy amin'izay le disadisa isan-karazany io a hoe tokony hialy eo amin'ny tany a ny vahoaka fa tia ny tompon'ny tany ka io mihitsiny zany la mampisalasala amin'izy ity ohatra ny vozona koa izy ity hoanina taola na ajanona nofony zao ny mahatonga an'izay manko azavaina tsara eto zany fa le convention a nanomboka tamin'ny 1983 tapitra 2008 25 ans le izy teo zany a ny mampisalasala hoe rehefa nisy ny close ny convention io dia aiza makaiza le izy tokony izy ve le renouvellement le convention mpitondra samihafa moa zany 2008 a sy ny 1983 zany akehitriny a rehefa natao ny fanadiadiana rehetrarehetra sy ny fanatonana zany a dia fantatray fa extrait de convention no entina teo anatrehanay dia lasa raha tany amin'ny 1983 ilay izy a dia 51% ny vidin'io tany io a nananganana an'le orinasa lima holdine tapitra ny convention tamin'ny 2008 a lasa 19% sisa no anjarantsika malagasy a vidin'io tany io rehefa tian'ny 2010 a zahatra tena mahagaga mihitsy ny tompoko hoe maninona no lasa cede amin'ny laiko le tany misy sanatriny ny vava mampiahia mihitsy n'la izy hoe misy mivarotra tanindrazana ve tompoko sanatriny ny vava ny tenenako an'izay fa misy zahatra mampiahia ao tompoko zay no azoko lazaina zany a ary le disadisa zany a nanomboka 2009 makaty amin'ny 2019 tsika zao fa tsy nijerena mihitsy n'izay tatsaha zany a 2019 midina hatrany amin'ny 1940 zay no azoko lazaina angambany raha ny ara-tantara tompoko tsy aivina ihany fa akoatran'izay fanazavana ara-tantara zay a dia niteraka disadisa hoy ianao teo tsy vitany disadisa ara-taratasy izy ity fa efa nisy tonga tamina herisetra mihitsy tamin'ny faran'ny herinandro teo a samy mifanilika mifametsiny moa ny rehetra tamin'izany satria mpitandro ny filaminana voalaza fa hoe nidaroka ny vahoaka tao afaharetana ny vahoaka voalaza fa hoe nitorabato ny mpitandro ny filaminana pirofo zany fa
tena mety efara amina tlanga tak izany mihitsy ty resaka ady tany indrindra ny tany nalain'ny voanjo vita titre tamin'ny takan'ny tlanga misy any aminareo zao ndeha tsy ahivontsika kely marina izay zavany tlanga izay hoe inona marina moa fa mialohany izay a apatsiahivana antsika mpijery ihany koa fa mivantany ity fandaharantsika ity amin'izao talatalina izao a tsy hoe ry zareo avy any faharetana mponina ihany no nasaintsika hiakatra eto amin'ity fandaharana ity fa nasaina dia nasaina ihany koa ny orinasa misy ny disadisa mifanolana amin'izy ireo saingy tamin'ny ora farany ry zareo no nanapa-kevitra tsy hiakatra tsy hitondra ny adhevitra tsy hitondra ny toha-keviny eto amin'ity fandaharana ity inona marina moa izany ilay zavany tranga indrindra tamin'ny herinandro teo izay dia nafanafana mihitsy tao afaharetana izay nivoaka gazety ny zavatra rehetra ny tranga tany a nisy mihitsy ny fivorian'ny OMC nandinihana manokana ny zava-misy tao afaharetana eny tompoko mamerina ny fisaorana na ameny fitenenana tsy maintsy ho resahana tokoa izay ara-tantara izay satria ny tapabolan'ny androany a talata androany dia nisy ny fivoriana tany amin'ny kommune nampanantsonin'ny OMC izany ny solotenan'ny orinasa dia ny solotenany vahoaka rehefa nisy la fionana tao izany a teny amin'ny kommune dia tsy natapaka tsy navaaolana mihitsy ny OMC izany teny satria hoe nororona aloha izay izany dia tena tonga dia tsorona hoe nororon'ny tao anatin'ny OMC izay ny seherana hitasy izany no mitaryndesy koa nefa nytorabato an'la mpitandro filaminana raha ny izay le fanarahana izay izany aloha angazety izany a fa izay tsy namorina ilay izy ny tapabolan'ny androany ny resahako hoe nisy fivoriana teny amin'ny teny amin'ny kommune dia nytoy tsy navaaolana ny tany a fa niezaka hoe anantona tany amin'ny filoham-pirenena ny nisy olom-bavam-bahoaka hitady ny vaaolana dia nytoy ihany moa izany ilay izy a tsy nahazo valiteny tsy fantatro moa izany na nahazo vaaolana ny solombavam-bahoaka nihidra ihany koa io fivoriana eny amin'ny hemisikle ny tsimbazaza io izany dia ny herin'ny androany io olana io tonga teny aminay a ny vadytany dia nitondra ny taratasy izy a milaza ny application an'le grosy nomena grosy zahay hoe mialy eo amin'ny tany a dia hoesorina dolidoly amin'ny fambolena eo teo izany natonga an'la disadisany talata ny herinandro any dia ny vahoaka moa izany sarotra ny hiditra ny anatin'ny sainy vahoaka any fa io ny fivelomany hatramin'izay valopolo taona enimpolo taona mahery izay ka sarotra ny toanana la vahoaka nataony ny vahoaka dia mibahana an'la tractera tsy hiasan'la tany dia nyeny zareo aty amin'ny an-daniny indray izany ny orinasa miaplike an'le grosy dia teo ny ilay fanolanana ataoko hoe tsy nisy angambanyizany zandarma hoe voankasitanana izany fa ny zandarma ny nanilikilika an'ny vahoaka ary ny kapoka fekibo toto vodibasy nisy raha mato ary atao torana ao anatin'ny dobo ny osopotaka atao mihitsy mandeha any anaty tambazotra any moa izany zavatra izany tompoko ka teo ilay disadisa izany a neny ny vahoaka hiaro an'la tany a tsopotehana ny fambolena ny aro an'la tany a tsy hialo eo amin'la tany izy fa fivelomana io fa minona anazy izany ny fialana amin'io tany io tompoko nisy any ny resaka nazavainy avy eo amin'ny orinasa mifanolana aminareo fa nisy ny tany efa natolotra ho anareo izany hosolon'ny tany mampifanolana amin'izao manahoana ny makasika an'izay afaka mamaly ianareo vahiny hafa voalohany indrindra dia misaotra anareo viva aloha name napetrano anay afahanay miteny an'izao zavatra izao satria misy tokoa izany ny zavatra mampanahelo ary zavatra atao hoe fa miantra manaina mihitsy ilay izy satria raha ny tena marina izany ireo tany ireo izany izay no nanajary an'io tany io izany nandritry ny voavoazo izany no fahaleovantena dia nisy izany atao hoe président tsiranana izany nyteny hoe politikan'kibo a izay afaka manajary mandritry ny dimy taona dia tompony dia nanao tokoa ara la vahoaka araky n'la lara-pamena mena tamin'izay fotoana izay a dia nanao izay kanefany a
Nun tati orina lizy mo araka matantsahan le tantsaha tsy menatsiny satria tsy demba nisy le hoe nanoro lalana mba hafahana hoe rehefa manao tany ohatran'izao any ianareo a dia ilaina mangataka na ilaina manao an'izao satria le amin'ny ambanivohitra moa raha malala zany fa ambanivohitra azy a tsy dia ampy loatra zany sanatria tsy manambany anay ambanivohitra ny tenako fa misy kely ny zavatra tsy fantatray ka tamin'izay fotoan'izay zany a dia tsy tao any eritreritra zany le hoe ity tany ataonay ity any ilaina fangatahana rehefa sahala amin'izao ary efa mampolo taona nanaovanay an'io tany io kanefany a noho ny tatio ariana zany efa maro le orinasa nandalo teo amin'io société tamin'io faharetana io tsisy nanalanay tsisy nikitika dia zahay zany ary ka matantsahanay moa dia hoe aha aloatsika hiezaka amboly ihany satria mifanajariana an'le fambolena zany a no afahana mahazo an'le tany zay zany ny eritreritray amin'le tsy fahalalana kanefa moa le izy tatio ariana no tonga reto orinasa reto a dia zao ahiliny zao zay hoe a melanareo fa ilainay le tany marina tokoa le teninao teo hoe nanao proposition izy hoe amme tany kanefany a ambava fotsiny fa mbola tsy hitanay atramin'izao hoe io le tany menanay a na itsy le tany menanay nisy tokoa araky ny teniny ramose tato fa nisy fivoriana teny amin'ny commune natrehany eo amin'ny sesy ny député sy ny anarehetra tamin'izany fotoana zany dia hoe homena tany zahay a fa alao aloha hoajariny le tany satria alao azava aloha fa zany tany homenanay zany dia tany mbola tsy ny asa mbola tany manta ka zay moa zany dia araka le mamantan'le izay a dia tsy ohatrany tsy de d'accord amin'izay zay satria zao zay mantatsahanay a tsy de manan'izay zany le fond entina miasa satria io tany io a mbola mila zezika be diabe ho ampiasaina amin'io mbola mila tena fotodrafitsasa enjana mihitsy zany vao afaka anao an'io zay kanefany a zareo maome proposition nefany a tsy manatanteraka izy teo zao a tamin'le fivoriana tany amin'ny commune de hoe ajanony aloha le zavatra ataonareo a samy mipetraka fa mbola andeha le fampiresahany kanefany a tsy nandeha tamin'izay le izy zay ny janona zareo manao an'le ataony ihany dia automatika zany le vahoaka ohatra ny tonga saina dia hoe aa hoany ty zavatra ity ohatra ny tsy mety ty zavatra ity satria le izy tsy ndrepandeha fa hatrany tsimotanàna hatrany rehefa tanàna zany dia efa nisy nataony an'io zavatra io teny izy hoe omeo anay le tany ary fa omenay taninareo 9 hectara zao nefa lasany nefany amin'izao a tsy momeny zahay fa aza hoe sanyfandraisana andraikitrareo mpitondra eny fotony amin'izay satria raha araka nambara tao hoe nisy ny fionana teo anivon'ny commune zay nirahana tamin'ireo vahoaka zay manatsara an'ireo sy ireo solotena zay avy eo anivon'ny orinasa araka ny fionana satria izay ihany koa dia niona tamin'ireo tompon'ny orinasa reo rehefa niona tamin'izareo dia nanambara izy fa efa misy mihitsy ny fanajariana an'ireo tany a zay tsany amin'ilay faritra misy ny anajarian'ireo mponina amin'izao fa toerana hafa mihitsy a zay homenan'ireo mponindreo rehefa misy ny fanajariana ataon'izy ireo mba hahafahan'ilay mponina tonga dia mivelo avy hatrany ary mamokatra ny volana desambra nareo anivon'ny commune ve manaraka an'ireny zavatra ohatran'ireny ary manao hoana ny fampanarahana n'ilay fanarahana zay efa nisy ihany koa misaotra na nome fitenenana ao mbako manana ny fisaorana ny televiva sy ny mpiandraikitra ny fandarana ny tenako amin'ny mabe ny tanàna ny tenako dia amin'izay ray aman-dreny izay dia misy ny fitarainan'ireo hoe vahoaka tonga eo amiko dia hoe manao hoana ny fandraisana andraikitra dia nampiantso ny rotota satria tamin'ny ray volana lasa zay no anao rétablissement anaborina ry zareo dia nampiantso ny rotota maray aman-dreny a eo anivon'ny kominahako dia tsisy fanapa-kevitra tamin'izay fa niteny hoe misy zavatra takiny reto vahoaky reto a aminareo a amelohany anaovana rétablissement anaborina mampia andry zareo izy izy ny fananana anio tany io ozy le vahoaka dia izay indrindra moa zany ny teo no nisin'ny fampiatsoko ary nitakiny zareo reo vahoaka nefa nanajary reo moa zany ny convention izay hoe araka ny tenen'ny zareo teo hoe nisy ny société mix atao hoe lima oldine nanomboka tamin'ny 1983 ary tamin'izany fotoana dia efa nitakiana izy io a izay na nitakiana ara-pitsarana mihitsy ara namoahana an'io convention io kanefa dia tsy hita mihitsy ary tsy hatramin'izao zany mbola tsy nahazo an'izany a ireo vahoaka ireo dia izay zany hitarainanjareo teo amin'ny teo anivon'ny commune
tao anivon'izany moa zany a dia namaly zareo fa tsy afaka manome an'le convention dia teo moa zany dia tsy nisy hevitra tapaka fa niakatra teo amin'ny hoe OMC le izy dia ateo amin'le OMC le izy a dia tsy nisy hevitra tapaka ihany koa nidina tany ny chef de région chef de district ny atao amin'ny mpitandro ny filaminana ny député ny ben tanàna dia hoe nanapa-kevitra ny monsieur le député tamin'izay hoe andao a hiakatra ho any amin'ny présidansa mihitsy a ahafahana mamahan'izao olana izao ny fandraisana andraikitra teo anivon'ny commune moa dia zao hoe efa nisy fotoana tokoa izay tokony amiko mahabe ny tanàna dia nanana sosokevitra moa zaho hoe tamin'ny 2012 tany hoe andao iraha miasa satria ny fampandrosoana dia mahazo tombontsoa ny vahoaka mahazo tombontsoa ny orinasa dia ny fifanarahana tamin'izay dia hoe andao amboly a dia ianareo no mandray a ianareo miatoka ny teknisiana sy ny rehetrarehetra zay sosokevitra dia za koa nanaiky an'izay ary nanentana ny vahoaka tamin'izany tao anivon'izany anefa dia namboly artemisiary zareo dia tsy nafa-poan'ny vahoaka ly satria nanaiky le hoe fifanarahana hoe andeha amboly dia ho raisina ny vadika tampoka ala izy a lasa ampanofana indray le tany nataon'la société BIONEX dia tsy raikitra teo moa zany le fiaraha-miasa dia tany amin'ny 2012 tany dia niditra ntsehatra ihany koa ny sif sehatrimbonanao ny fananatany izay nanao intervention ampionna ny rotota dia ohatrany hoe karazana fampionana fotsiny izy fa tsisy fanapaha-kevitra atao anatin'le izy a dia hatramin'ny fanantonana ny ministry ny mponina tamin'izany fotoana tompoko vavina dinina ramarsona mihitsy azy kanefa moa hitaky ny hoe itoy le izy tao an'ny herinary tao arinan'izay a dia indao sy ny fahafatesana na dinina ramarsona dia hatreo mitoy hatrany any ny disadisa fa hoe hoesorina ao anatin'ny tany a ireo vahoaka ireo dia nanana grosy ry zareo dia napakatra moa ireo fokon'olona reo zany a tamin'ny didi pitsarana tary amin'ny ambaratonga voalohany a dia tsy niatrika ny fitsarana zareo tany amin'ny apela fa dia nivoaka ihany ny grosy rehefa nivoaka ny grosy dia niteniko amin'ny mabe ny tanàna hoe mba na dia nizony olombelona fotsiny aza dia andao mba jerena satria ny 50% ny tany ivelomanyireo vahoaka reo a dia ao anatin'ny tany 650 hektara io fa andao mba misy jerena manokana ao anatin'izany fifanarahana izany dia taterahan'ny zareo ihany moa le izy a dia amiko moa zany dia tsika tanytan-dalàna dia tsisy sakana zany satria eo ambany lalàna daholy dia za moa niteny tamin'ny CR tamin'izay hoe eny ara andao fa taterao zay tianareo taterahana fa za kosa tsy afaka hiditra any amin'ny toetsainy tsirairay a fa manana ny safidiny izy na dia mampianatra ny olona ho tan-dalàna ny tenako a dia reny moa ny vokany a dia eto indrindra ny tenako hoe miantso ny fitondram-panjakana mahefa izay niteny ny andriamatoa filoha hoe ilaina ny investisseur ary ny tenako dia tsy blocage ho an'izany mihitsy ny tenako fa jereo koa ny vahoaka satria na dia ny zony olombelona fotsiny ary reo vahoaka ireo dia hoaiza ary raha sanatria ka mialo amin'io tany io reo vahoaka reo a dia sanatria ho an'ny frantsa avy eo sa ho an'ny libia fa io nefa ny tany izy ivelomany zareo a ahafahany mikarakara ny fampianaran'ny zanany ny fivelomany mba hahafahany hoe mamelo tena zany ao anatin'izany a dia za zany mambe ny tanànana hoe mety ho sahirana ny vahoaka ary mety hisy fetraika ny ngezabe eo anivon'ny fiarahamonina zany ary zay fihetsepo zay ihany koa nylalovin'ireo orinasa fitoakiry ireo amin'izao fotoana izao satria raha araka fanambaran'izy ireo ihany koa dia maro ny mponina amin'ny fokontany manodidina sy kommuna dimy mihitsy ary ao anatin'ny distrikan'ny arivomamy izay miasa ao amin'io toerana io tafetra anatin'izay ihany koa ny distrikany ambodratrimo izay misy an'ny kommuna maheresa raha fahitanareo azy raha fahitanao amin'ny mahabe ny tanànanao misy an'ireo mponin'ireo ve eo amanodidina miasa ao amin'io toerana io ary manahoana ihany koa ny fiainan'ireo olonreo raha ohatra ka hoe izy izay fialan'ireo orinasa izay miasa ao amin'izao ireo raha eo anivon'ny kommune Morarano manokana aloha dia tsy de betsaka za tsy miteny hoe tsy misy fa mety raha misy amapolony eo fa ny kommune ny velany lavidavitra mihitsy ary ny miasa ao noho ny antony manana disadisa ihany koa ry zareo misy olona nysolotena pokon'olona eto izay niasa tao mahita tsara hoe zao ny olana amin'ny société io raha ho anko manokana aho a za tsy blocage a mihitsy amin'izany hoe investisseur tonga eo fa saingy koa samy eo abe ny tanànako dia
tsy dia tena hitako mihitsy aloha zay tena hoe tombony a ny rahana tamin'ireo société ireo hatramin'izay natongavany. Fa dia ny tanjona dia ohatrany hoe ny analan'ireo ihany. Kanefa zako dia manolo-kevitra foana hoe andao re hiara-iasa mba manana hoe samy mahazo tombontsoa ny an-dany sy ny ankilany. Dia tsy mety ho tonga amin'izay mihitsy ilay izy a, fa misy foana ny sakana ao anatin'ilay izy. Mikasika ny resaka apiko kely ny resaka hoe tany takindry zareo foana eo amin'ny fokon'olona na mbana ny resaka hoe convention. Dia tapitra ilay izy a, ameko ilay tantara vetivetika eto. Eto ilay izy izany izao a, dia lasa laiko Madagasikara. Dia rehefa lasa laiko Madagasikara ilay izy a, dia izay nitrandrahan-dry zareo ireo moa izany hoe ahoana no lasan'ny laiko ilay izy a, dia rehefa tonga tany amin'ny ministeran'ny fanajariana ny tany moa izany dia efa ananan-dry zareo daholo ny dosie amin'io a, ary misaotra ny fitondram-panjakana fa andray andraikitra ny ministeran'ny fanajariana ny tany a, ampiantso ny an-dany sy ny ankilany ary hikaroka ny dosie rehetra. Ny ahy izany miteny ahy eto hoe ny sedena ilay izy a, tena hoe lasan'ny laiko a, kanefa dia hoe nisy nanao occupation tao. Dia tsy mba nijerena akory ve izany ilay hoe nanao occupation, manahoana ny procedure narahana tamin'izany. Ny ahy izany dia miteny ahy eto hoe mety tsy ara-dalàna ireo olon'ireo fa ara-drariny kosany. Kanefa za izany mba miangavy aminareo solombavam-bahoaka ny tenako hoe mba ataovy re ny ahatonga ny ara-drariny ho ara-dalàna. Amin'izay ny tena mampilamina antsika mba hisiny ny fampandrosoana maharitra izay hitondrana nyity firenena ity izay tarihan'ny andriamatovy filoham-pirenena hajaina, izay tena miteny fa tsy mety ho jerena koa ny vahoaka ao anatin'izany. Mahino aho fa misy ny tahaka izao tanyny kolon ohatra izao a, dia amino aho fa tahaka izany koa faharetana na mahaolana ny présidentntsika hajaina mba hahafahana hoe mijery ny fampandrosoana. Dia izay ny teneniko hoe na dia ny zon' olombelona fotsiny ary satria hiaraka ny fandarana hoe ny zoko dia mba aoka mba ho jerena. Ono andriamatoby ny tanàna, inona marina izany izao ilay tena zava-misy amin'izao raha eo anivon'ny kommunina tantananao? Oviana nisy fifanatonana farany raha mampitantana ray aman-dreny eny fotiny anao teo an-tanàna izany, efa nisy tao anatin'ny fotoana foy faraparany teo ve efa nisy izay fionana izay? Dia manahoana ilay hoe tany omendry zareo an'ny mponina sy ilay hoe ry zareo no hiasan'ilay tany ahafahana mamboly eo avy hatrany? Tsy misy mihitsy ve izay sa misy ihany? Ny resaka hoe fandraisana andraikitra, izay aloha voalohany fanontanianao teo, efa nampiantso mihitsy any an-dany sy ny ankilany mba hifampiresaka. Oviana izany? Angamba izay iray volana lasa izay. Dia tsy ny lamina moa ilay izy izany a, fa ohatrany samy misirisiry. Dia niakatra teo anivon'ny resaka chef de région sy chef district. Dia mbola tsy nahitamba olany ihany. Dia izay no nampahatonga an'le monsieur le député hoe aloha fa hoentika any amin'ny présidence ity. Tsy adino koa nefa fa nanao fitarainana tany amin'ny présidence ny solotena bokon'olona tao anatin'izany a, dia eo ampikarakarana ihany koa ry zareo anatin'izany. Mino aho fa tsy mety mihitsy ny vahaolana satria samy malagasy. Makasika an'le tany ve andriamatoby ny tanàna tena misy ilay tany omen'ny orinasa ho an'ny vahoaka izany? Zay ndray atao solon'ilay tany occupen'ilay orinasa io? Raha mbola tsy voamarinareo? Raha amin'ny ankapobe an'io tany io aloha dia izao hoe 658 hektara eo ilay tany. Rehefa nisy fotoana ny jerenany hoe inona ny ministera ny jery tamin'izay tamin'ny 2017 a faraparany, dia ny 213 hektara no ny occupen'ny olona. Misy 400 ambiny izany ao. Raha jerena nefa ny tany izay ao amin'io tany io dia betsaka ny tsy ataon'ireo société ireo. Fa ireto a tany efa nao ajariny reto foana no alainy ka hoe hosoloany iray izay ary amin'ny lemaka tena any ambany anaty rano. Io toerana amin'ny rano io dia tena dibo-drano ary ohatra ny ranomasina mihitsy a. Io rehefa tonga ny janvier fevrier eo. Dia izahay tsy azo ambolena. Dia tsy azo ambolena satria lakalaka na ny vary eo anatin'io ary manao foana ny olona fa indraindray mahazo, mety telo taona manao ny olona fanefa taonany izy vao mahazo. Izany hoe raha kely ilay hektara izay tena hidongina io amin'izao fotoana io amin'ndranan'io toerana io, nefa io tany io izay misy tanimboasary sy tanimbary kelikely ka raha betsaka dia betsaka 4 hektara, nefa io dia dongindry zareo foana ho isorona amin'io. Nisy nefany a ny tany 9 hektara izay efa nivolen'ny olona andrefa ny faharetana izay, dia nifefena ohatran'io a
dia tunggu dia varian nuflin jariu fatsini sava dakutan vari. Dia evaluasan jariu ni fiktariwa dia boleh walain raya retukati ktara kil simba reon bawa mekati satun bami luman yang jariu fawukariu. Senjam bani haskam tina nanzai. Anjumatu sekretari jeneral ni BMTT tetangga fuluan yang ni resakawe tanzai. Nalain fuanzo fita titram nariai tana wulan awatun som resaka fana tsarina sani fapan fan inna nu fa wulan ametazures namba fana mamant shanga tuirin. Fuluan tinta dia falmera banareu tuptran numanrayanai si retu panrayan zara mini adieft. Arkiwa ni anetukatran reta zema naraka izo fandarana izo. Wito kwa mnyaka benelu li fa nadia dina kele. Fulua nilua matu azu nvuanzu ntani anakrai tamu nfutuwa na andru. Dia nala invaza hakeri ntamu nmalagasi ntani. Ntani reta reta nala invuanzu tetu madagasichara nala inakeri. Aru vaza reu nnametaka karazana fumba fana natani amnwe fazo natistra katasa zetawe tupuntan revavyo. Hadinu zai fananan malagasin tan zai ya keitini, faise manana le taratasin kira-kira invazano tau itupun. Zai lumila zirevana kelia, wani tani nala invazari heta zai mbula misi omnia milion 500 mil hektara, msulatra mfuan zai tumadakasitara keitini, anzaran fanzakana gama mbam ziren zanu, yinna muntukunwa tau amzani, fa tan tzikyun nala invazari kerin. Fa rumanara kan zani ya, Refatunga ni fietsuna ni papiasa vula vahini. Nantan nala invuanzu nani papiasa vahini atsuna hii traitu madagastiara di tiutu era ni ureri. Amniaka bentiuni la zakuwa zou. Zanwe, refana na unfanarana nfanzakana tamftona anduni na unfanarana ftona maharta mvelaratan midadaski. Ftona maharta wea. Satiti zo totany amin'ny roapolo taona tany. Ilay fanjakana nanao ny fanarana efa tsotsony. Baila zany amin'ny fitotika ity. Baila ary afaka mandeha jusqu'à tany amin'ny sivy amby sivifolo taona. Ilay fanjakana nanao ny fanarana efa tsotsony hanontaniana ho aiza ny convention. Tadiavina zao ilay fanarana sarotra ny mahita anazy ho an'ny mponina. Lizy hoe tsy misy. Fa ny mponina na ny tomponandraikitra ao an-tanàna zany tsy mahalala fanarana. Rehefa ela eo amin'ny toerana io ilay mpampiasa vola noho ny fananany vola sy ny fahazahoany fifandraisana amin'izay amin'izay tompona andraikitra eto toerana tapitapika eo lasa ny letany ka raha ty moka zany daholo zany no ataon'ny mpampiasa vola na investisseura tsotsika ho eto Madagasikara tia ho tapitra ho lasa ny vahiny ny tany rehetrarehetra akoatra ny efa eompelantana ny vahiny amin'izao fotoana izao aiza ny tany alehan'ny malagasy. Zero zany mba isotoana ko ny eritreritry ny mpitondra kehitriny hoe jereo vialy lahy fa marina fa misy ny lalànany foronony zay lalànany foronony vazaha zay mbola ampiaritsika kehitriny milaza fa ny atao hoe titre dia inatakable enina madio na sy madio na azahoana an'la titre dia arovantsika fa hoe inatakable la titre. Tsy mbola miteny aho hatreto ny aniza ny diso na aiza fa tiana zava amin'ny ankapobeny fizotrony raharaha eto amin'ny firenena. Akehitriny tonga ao amin'izao olana izao reto tatsara eto efa nanajary tokoa izy mety tao tokoa ny razambeny satria raha makantsika mahita fasana mahita zany hoe nisy razambeny la olona tao zay tsy tsinotsiny avotsika ny fisiny zany zavatra zany akehitriny anefa foanana any satria efa misy titra ono dia le tasara zany akehitriny vokatra le sy fahalalana ny lalàna. Aniza moa ny tokony hampahafantatra ny lalàna? Iza ny tokony hampahafantatra ny lalàna amin'ny vahoaka hoentiny? Tsy ny mpitondra ve? Tsy ny teknisianina malagasy ve? Kanefa ny ohatra ny araraotina izay tsy fahalalan'ilay vahoaka ny lalàna izay ahafahana manolotra azy any amin'ny olona hafa. Te hiteny ve Andriamatoa sekretera jeneraly hoe lasa miresaka ankapobeny zavatra mantsitsika hoe rehefa misy tranga ohatr'izay dia diso foana ny orinasa ve zany mety fomba tsy mazava foana ny nazahoany an'la titre. Atreto aloha dia raharaha mieno an'la fanazavandry zareo a to fifanarahana fiaraha-miasa ny nisy tamin'ny deuxième république gaky sika kehitriny fa misoratra amin'ny la tany fa ahoana ny antony
Zany hoe mila jerena manokana mihitsy zany mitranga tahaka ireny. Tsy azo atao ankapobeny zany le izy fa ohatran'izao zavatra mitranga zao aloha mampiahiahy ihany zany. Raha ny faniriana mako zany dia tokony isy mpiasa nyfananantany teo nanazava ny tena zava-misy saingy tsy tonga amin'izany tsika tsy ampy ny mpiady hevitra. Tsisy fanasoketa akory ahiahy zany ary tena mampiahiahy lalina dia lalina. Fa hoana investisseur nanao fanaraha fiaraha-miasa tamin'ny fanjakana ka tapitra nefa ny fe-potoana lasa misoratra amin'le tany manahirana. Misy lalàna nefa mametraka ny fanoratana ny tany ray ho ana orinasa ho ana olona ray hoe tsy maintsy ampiatsoana aloha ny manodidina. Ia, tsy maintsy ampiatsoana. Misy ny ametrahana petadrindra sy ny misy ny procedure zay tokony ho atao alohany hatongavana amin'izany fanomezana taratasy tany ho an'ny olona zany indrindra ka vahiny. Indrindra ka vahiny. Kanefany a tao tsy misy afaka manaprofo an'izany na ny mpitondra ao toerana na ny vahoaka. Dia mampiahy aho ale izy. Ny rehefa raha toka izy mpampiasa vola ho tonga amin'ny toerana anankiray eto Madagasikara, toerana anankiray izay efa misy mponina mivelona eo aminy, dia heveriko fa le fanaraham-piaraha-miasa tokony tsy ampifanindrorina amin'ny tany. Fa fiaraha-miasa raha teknika eo amin'ny tasaha sy ilay orinasa azo atao tsara mihitsy zany. Dia samy mahazo ny tombontsoa na ny fanjakana amin'ny alalan'ny hetra, ny orinasa amin'ny alalan'ny tombombarotrany ary ny vahoaka koa mba mahazo ny anjarany amin'izay mety famokarana ataony kanefa ny taniny tsy miala. Izay ny môdely hitako fa anapiako ny hevitry ndiahamera teo, izay ny tokony horosoana. Ka raha mitady hirika antsika hatongavana any amin'ny fandravonana an'izao olana izao dia tokony esorina aloha ny olana mombany tany fa le fiaraha-miasa ny tokony raha mbola azo atao zany. Ny alohan'ny anoizantsika ny ady hevitra angamba fara dia andeha anaraka n'ity sary famantarana kely ity tsika. Raha antsika ny sary fampahafantarana ny BIMTT izay mpanohana ny tsy fandaharantsika ity. Voanjo vita titre aminy ary ahitana ny fanajariana nataon'ny vahoaka sy ny fampanofana nataon'ny fanjakana izay no lohahevitra nyresantsika tato anatin'ity fandaharana ity izay andrinay manokana fa nasaina teto amin'ity fandaharana ity ny orinasa ilay ko Madagasikara izay milaza ho tompon'ny tany amin'izao fotoana izao sy ny orinasa fitoagri izay manofany io tany io amin'ilay eko Madagasikara ary manatanteraka ireo fambolena izay ahitana ny olana amin'ny tantsaha amin'izao fotoana izao. Efa resantsika teo ihany moa Andriamatoa sekretera jeneralin'ny BIMTT ny momba ny hoe tany voanjo ny nazahoan'ny voanjo azy ny fifanarahana nisy sy ny prosedura tokony hoe ho atao azon'ny olona iray na teratany vahiny io na teratany malagasy an'izay tany izay. Fa angamba tsara idirantsika kokoa hoe manahoana izany vaaolana tsara raisina raha amin'ity tranga ray ity. Ia, misaotra anao amin'ny fanontaniana. Raha ny hevitray manokana amin'ny mahafiarahamonim-pirenena miankina amin'ny fiangonana azy a dia ny laminany raharaha no zava-dehibe. Izany hoe raha mbola azo atao ny miverina ka manao fanarahana vaovao ho an'ny orinasa sy ny fanjakana raha ny tantsaha ao anatin'io toerana io dia zavatra mety ho tsara izany. Heverina fa tena ho tsara zany vonona izay fiarahamonim-pirenena hanao tanytsoroka an'ireo tantsaha hijeriny ny fanarahana mba tsy fanambaka. Vonona izay hanampy azy ireo amin'izay mety tsy ahavony an-daniny sy ny ankilany. Mino aho fa zareo ireo koa tsy andahany izany raha toa ka miroso amin'izany vaaolana izany
ny mpitondra fanjakana sy ny orinasa. Efa miresaka an'izay ihany andriamatoa SGNP IMTT hitodika aminareo solotenan'ny mponina ho faharetana indray ary sika ny resahana andriamatoa be ny tanana teo moa no hoe tsy maintsy ajaina foana ihany koa nefa ny ara-dalàna ao anatin'ny raratahakan'izao. Nareo ve zany mbola manaiky fifanarahana sa hijanona amin'le manakana ny trakterandry zareo miasa ihany de le resabe any anaty gazety hoe nitorabato tampitandro filaminana sy nitoraka an'le traktera ary le mpiasan'le orinasa tsika tsy teny hoe mariny zay na diso fa any anaty gazety nivoaka tamin'ny fiandohan'ny herinandro ity zay aloha. De manahoana zany tena hevitrareo manaiky an'le manaiky ve nareo raha iroso eo ambony latabatra zany zao iverina eo ambony latabatra nareo sy ny orinasa de hifampiresaka inona ny atao sanareo a de tsy maintsy hijanona eo amin'io tany io fa tsy hialy eo. Afamadiantsika kely le micro fa tsy mandeha le micro ampifamadihana kely azafady tompoko. Le izy araka ny teneniko teo zany de le tenenin' zareo a hoe fampiraraha manaiky ange zahay tamin'le hoe iresaka fampiraraha kanefa ty e izy miteny zao hoe homeny tany zay atramin'izao zao le tany mbola tsy hita nefany araka le saisonnier fianaovana raharaha any ambanivohitra zao zany efa manomboka le fiasanan'le tany efa manomboka mandeha dolo zany na nyfiasanany na nyrehetrarehetra mipitsopitsony izy nefa ny miteny fa hoe homeny zay atramin'izao nefany mbola tsy natolotra anay hoe itsy le tany omena anareo na itsy le tany omena anareo ray zay. Fa roa manaraka an'izany a le tany alainay nge tsy hoe alainay moa zany fa hoe asainay itsandranay a de tany manodidina an'le limity ny faharetany manodidina ny sisiny fa tsy ao ampivoany ka elanay amin'le olana mihitsy a no ohatra ny mahatonga anay iteny hoe izy mantsy ny teny hoe amme tany anay. Raha manana roa ara ozy izy ianao ao anatin'le taninao a mety homenay ianareo raharaha hektara ary de ho gaga ihany ny tenanay hoe raha ame ihany izy maninona moa tsy azo ataovy hoe no samy mipetraka amin'le anazy aloha satria raha hitsofoka any anatin'le tany omeny zay a de vao mainka zany a isy confrontation be satria tsy maintsy hodinganina zany ro volondreo afahanay miditra makary am'le tany omeny anay de am'izay fotoana zay a sarotra be ho anay ray faharoa zay. Fa telo manaraka zay zany gambinareo fa nahita n'le tany misy anay ihany a zay ambony avoana araky mambony avoana anay zany le loasa zany a tsy manana zay nefa zay tantsaha zany tantsaha tsy manana loasa zany tsy hitako je antsoina zany hoe tantsaha satria ohatrany hoe mpianatra tsy manana solaitra de tsy hitako zay matatsa anay am'izany satria raha midina any aminay ianao ka jerenao ny karatra ny any aminay rehetrehetra angamba de saika tatsaha daholo ny soratrao mpamboly nefany a le mainty milalinay rehetrarehetra efa empolo taona dimapolo taona latsaka ohatraohatra an'izay daholy a reo ny tetehano alaina misy ny araka ny teny ngiamera tao be dehibe le tany mbola tsy vita asainy ray mandeha de avelany eo inona ara ny anton'izay zay manontany tena hoe fanahoana no lefa mainty milalina ihany no alaina dia eo nge mahatonga an'le olany sady fahefatra manaraka zany a io tany io a raha mena anay a mbola andany zezika io mbola be dehibe zany io vao masaka aiza zany a no fomba afahan'le tatsaha madinika afaka anao ny exploitation an'io tany io am'izay zavatra satria na le fahefana manao an'le izy ara tsy de misy satria hitanao ny ambanivohitra zany ny saraka tsaha efatra arivo ny ray andro dimy arivo ny ray andro raha manana zanaka dimy ianao ao an-trano dimy arivo zany tsy ampy ataonao sakafo tsy ampy ataonao ninona de mbola hifidianana zezika ndraiky io safe zany lamany tsy hisy vokatra hoanydro azo an'le tatsaha mihitsy zany aloha de eo zany ohatra mampiasa sainanay hoe ahoana nyfandehanyity fa ohatra ny sarotra be aminay le izy satria tany manta no menanay raha ohatra ane ka hoe menzezika izay ka amboariny mihitsy le izy hoe io a retabliny le tany omenanay de menzezika zay mendretrretra de ohatrany le tany masaka alainy aminay no alainy aminay a de mba azo le ferina le izy a sady mety aminay le izy raha ohatra zay zany izy kanefa no a
manjary lasa fifandritoana be ilay izy. Mialohan'ny hanomezantsika ny famehezana sy ny teny farany ho an'ny amera ary a, inona ny amehezanareo an'ny zava-misy zao zany e? Inona ny teninareo farany izany? Sy ny afatra ao anatin'izay. Eny tompoko, sora betsaka name an'le fitenenana dia tsara fipetraka mihitsy n'le fanontanianao hoe inona le amehezana an'le izy. Fihan'le izy a dia atreto aloha zany a any amin'ilay ako lafin'ny orinasa aloha ny tena misy ny sakana. Maninona ozy izy ianao no misy le sakana any? Satria nisy le fionana imbe dehibe tany amin'ny ministera amin'ny fanajariana ny tany dia nisy fanarahana tao nandany vola ministera amin'ny fanajariana ny tany a nanao amin'ny fandrefesana an'io a dia nanao ny délimitation an'le tany a hoe 4 hectares marina le ataonay vahoaka. Io zavatra io zany a dia mbola mipetraka tao anatin'ny ny mampalahelo an'le izy moa dia lasa fanarahana ambava le izy fa tsy vita soratra hoe oka aloha ny orinasa tsy hikitika mankany amin'ny vahoaka ary ny vahoaka tsy hanitatra an'io le tany natao teo le fanarahana fa saingy ambava. Ty dia izy ngiziniko mihitsiny zany fa le olona miara-mivory aminay any amin'ny ministera indimy na inenina angamba n'izay ny tany nitady ny vahaolana amin'io tena tsy desidera le olona nankany a ary hafa ny res- fanapaha-kevitra hoe zay rehefa tonga ny tanàna nefa n'izay avy mivory aty amin'ny ministera akipany daholo ny taninay dia teny ambava koa le izy hoe nomena n'le 9 hectares zay ny andrefa ny faharetana meny di na nasorona taminay ny 9 hectares tany andrefa amin'ny faharetana nasorona taminay ny 10 hectares teny akaikina Tsilamanana tsy nisy any ny contrepartie nameny anay amin'izany e tena tsy nameny contrepartie zay io ndray zany kitikitihany 5 hectares eoeo zany a tsy fantatray izy hitranga tompoko lasa tsy manana tsony zany zay zao a hoe zay ny nanajary an'le tany satria tsy eo tsony le soritrasa rehetrarehetra valapari tsy eo ny zavatra hita ao sisa dia le azo mba maniry zany hoe mivoasary fa raha le tanimbary zany a tena tsy afaka manapirofo mihitsy n'izay hoe zay ny nanao mise en valeur an'le tany fa efa nitrongisany tracteura ray manontolo 9 hectares ao andrefa nifaretana 10 hectares any akaikina Tsilamanana io zao 5 hectares ndray efa nakipakipa ny ray manontolo ka amiko zany a raha ohatra voavaza ny zavatra zany le fanatonana araka ny teniny andramatoa SG teo dia rabatsoa rabatsara teny sorana anao anelanelana an'izay fanelanelana an'izay fa raha ohatra tsy voavafa tsy desidera foana le mivory tena tsisy antony ivoriana tsony angambany dia alao ny manapahefana any ambony any angambany tokony andinika an'izany ary misintona ny sain'ny mpitondra indrindraindrindra moa ny filoham-pirenena ankehitriny nanao vely rano izy a hoe asorina ao anatin'ny fahantrana ny vahoaka zay tsy mandaha mahitsiny hoe ampidiry reo mpamatsy volo reo fa izao any tena la rehefa asorina aminay ny tany dia maty zay e tena afaka ao anatin'ny afaka ao anatin'la fahantrana tokoa zay rehefa maty fa aminay zany dia hoe mba vahaore olana io andrematofoloa misy keo reo depiter ny lalàna ane mbola azo atao abrogation e maninona raha dinihanao zany fa ho anareo angambany hoe code de la communication zao nao ampidirina any dia mba ampidiro ao koa ny reforme na code de la foncier tena zay angambany azoko amitinana an'le izy tompoko sotra betsaka tompoko ny anao an'izay andrematoa be ny tanàna inona zany zao ny zavatra ho ataonao indray zany zao efa nisy any ny antso nataonao teo amafisonao ve zay sa hoe inona eny tompoko hevitra entinao zany misaotra ny anonome fitenenana ny tsy adinitsika aloha araka ny tenenin'ny andrematoa SGT dia hoe tany colon io zay aloha tsy adinitsika zay ahoana ny fomba nazahoana zany colon zany tany dia eto ako zany te hitodika hoe ahoana ny atao amin'izao sosokevitra ny ahy zany tiako angatahana dia zao hoe araka ny teny filoham-pirenena hoe averina angatahana aloha iverina amin'ny fanjakana aloha itany io zay aloha ny ahko dia ny fanjakana no mandinika sy mijeriny hoe manahoana ireo vahoaka mipetraka atao hatramin'ny ela ka hatramin'izao dia jerena koa ny investisseur ho anah manokana tsy blocage mihitsy amin'izany investisseur zany fa mila ilaina daholo zany rehetrarehetra zany miara-jerena ary indrindraindrindra miverenana ihany koa
ny fifanarahana amin'ireo société izay miditra ao anatin'io. Dia jerena aminao anatin'izany rehetra izany a, ny tombontsoa ho azo ny manodidina sy ilay société dia milamina anie ny fiarahamonina. Ary ho anao dia ny mbola sosokevitra ihany hoe tsisy tsara ohatra ny fifanaraha-mpiara-miasa izay azahoniny an-daniny sy ny ankilan'ny tompontsoa mba hampilamina. Ary indrindraindrindra ny société zay tonga eo anivon'ny kômina dia mitondra fampandrosoana fa tsy hoe tonga fotsiny eo. Teneniko aminareo fa tamin'ireo société ireo izay misy hazo izay ny volen'ny razana efa teo aloha, izay ny kapain'ireo société ireo hazo tamina rivorivony izay tsy nahazahoana permis de coupe a, dia nitory izay teo anivon'ny kômina niaraka amin'ny conseiller, kanefa dia nivaly teny dia hoe afahana noho ny fisalasalana. Nefa dia tena voaporofony tonga tany rano sy ny ala dia tsy nahazo inona, dia hatramin'izao mbola mitohy ny fikapana azo. Ary ny zavatra tena mampalahelo matetika amin'ny investisseur dia zao hoe manome tsinitsinina ny autorité any an-toerana hatramina fokontany zany, hatramina kômina zany a, dia tena manahirana. Tsy fantatro na alakibiketsika tiako tare fotsiny mampitondra an-toerana ao anatin'ilay izy a, fa za zany tena mba mangataka hoe tokony omena lanja lehibe ny autorité any an-toerana. Ny fangatahako dia zao hoe voalohany aloha dia sorako ny filoham-pirenena nametraka ny atao hoe doliansa ao amin'ny ambotsiroatra. Tena isorako be, ary mbola nisy mpitondra teto fa mbola tsy nisy an'izany izay nitondra fitarainana izahay a, fitarainana ny vahoaka, fitarainana izy ireo a, dia nyraiso ny soma tsara. Tao amin'ny ministeran'ny fanajariana ny tany izay tena maika mihitsy nangatahako taminy hoe ijereo sy ny vahao io olana io mba tsy sanatry ka hifamono ny samy maha olona. Tena mampalahelo zany hoe misy pôbasy sy ny rehetrarehetra zany a ao amin'ny tanàna izay hoentiko. Dia mangataka ny fitondram-panjakana ako a mba hijery aingana dia aingana, mba tsy sanatry araka ny teneny zareo teo hoe namany maty ange ireo olon'ireo raha miala amin'io tany io e. Sinona raha ny velomany a sanatry ndeha mba hitombo isandray ve ny katramy, fa tena manainga ampanajana re tompoko mba jereo a hifaharetana Morarano a mba ho vahao farak'izay aingana, mba hitondroany ny fampandrosoana maharitra ary indrindra isiny ny fitoniana tsarovana koa nefa fa tanytandalàny malagasy a mba ho ajaina ihany koa izay tanytandalàny izay. Ia, misaotra tompo. Inona fa tafapakany amin'izay nametrahana azy izay afatra rehetra izay a, izay ihany koa no hoentsika manakatona nyity fandaharana ny resahana ny momba ny taniana ilay ny voanjo vita titra ary misy ny fanajariana nataon'ny vahoaka sy ny fampanofana nataon'ny fanjakana ity ankasitrahana ny solotenan'ny mponina avy any amin'ny avy any faharetana ao amin'ny kômina Morarano Antongona, ankasitrahana torak'izay ihany koa ny ben'ny tanàna ary eo ihany koa ny sekretera jeneralyny BMTT izay ny fampiresaka sy nandrosony izay vaaolana rehetra tato anatin'ity fandaharantsika izay. Jerandriamaro. Eny ary, dia makasikaka tsika mpijery rehetra ihany koa nanaraka hatramin'ny farany ny fandaharana ny zoky tamin'ity talatalina itya mivantana ny fandaharantsika tamin'ity anio ity, ary amin'ny talata herin'ny tahaka izao indray a dia resaka tranga tahakatahaka ireny ihany no arahantsika eto amin'ny fandaharana ny zoka ankoatrany amin'ny alakamisy izao izay anarahantsika ny fandaharana ny zoka ihany koa ezahantsika mba ho atao fifanoerakevitra ady hevitra ao anatin'ny fitoniana sy afaka samy mitondra hevitra zany ny vahintsika eto amin'ny fandaharana ny zoko a, fa ampatsivina antsika ihany fa tamin'ity anio ity dia tsy nandaha tsy hiakatra teto amin'ny plateau ny zoko tamin'ny ora farany a ny solotenan'ny orinasa fito agri tamin'ity resaka tany faharetana tany Antongona ity. Dia izay no ametrahanay ny mandrapitafa ho antsika mpijery indray ary veloma tompoko.